Mia en direct. En direct maman ato. Coucou nareo, tonga soa, tonga soa amin'ny direct. Dia ankoatran'izay, bonne année, bonne heureuse année, tonga arahabaina antsika jiaby tratry ny taona, enga anie ity taona ity hitondra fahombiazana, fahasoavana, fahasalamana mandritra ny taona iray manontolo sy taona mitsingeringerina ary ho tratra ny taona mitsingeringerina koa antsika jiaby. Voalohany direct 2025 izy ity. Ya, androany le firy zany? Le 4 janvier. 4 janvier androany, 4 janvier 2025. Za zany hiteny zavatra tsy hijanona ela fa hiteny zavatra kely fotsiny. Vao ni-poster sary za an, de hoe de efa maro be ndray aho le le tsy le critique na rehefa tsy mety aminao tsy maninona fa asory le hoe sady izy fa lehibe de tsy mety aminazy tsy manendrika anazy. Ze tianao ataovy na firy taona anao an. Rehefa iny mahafinaritra anao, na colosse aby volonao na solainao, rehefa iny mahafinaritra anao dia ataovy, za ny conseil-ko 2025 zao, fanaovana ze zavatra tianao, ataovy ze mahafinaritra ny fonao, ataovy ze tiany fiainanao, hoano ze raha tianao hoanina raha mbola mahasalama anao sady raha mbola salama anao, fa aza miraharaha vavan'olona tsony hoe tsy mety aminazy ee. Fa satria izy fa antitra fa lehibe taona ary meo handroso ka anao olombelona mieritreritra anao tsy handroso fa hiverina hihena. Bonne année fille, bonne année tout le monde. Ka nolokoko voloko fa zay indray mba mahafinaritra anakahy. Mafana manko andro io dia nasorisorina kely aloha le tafontrano dia ohatrany mba hitako hoe mila miova kely za dia nolokoko voloko. Dia efa avy indray hery tonga lafatra hoe sady izy efa antitra dia tsy mendrika aminazy. Zay indray le hoe efa antitra efa lehibe dia tsy mahazo mandoko volo, tsy mahazo mikilaoty kely, mikilaoty kely mihitsy za ato mi-short kely, panty kely. Aty amin'ny tany mafana mbola mamaramparana vacances satria tamin'ity zany dia nanao vacances fa tsy nanao spectacle na nanao soirée. Ya. Ka ozy amizay za ein. Io tiako ka tsy ampiafiako de za mi conseiller anareo ein, aza miraharaha ze critique an'olona miresaka karan'ireny intsony fa tsy reny miala vola anareo, tsy reny niala vola nandoko volonao ohatra, tsy reny niala vola nividy nividy perruque nao, tsy reny niala vola nividy short anao, tsy reny niala vola nividy sakafo hoaninao nampatavy anao, tsy reny niala vola nividy fanafodinao raha narary anao ka sendra hoe nihena ohatra. Fa ze tianao, ze mampilamina fiainanao, ze mahafinaritra anao, ataovy karaha za io. Hoe zao ndray mahafinaritra anakahy, zao ndray mamiramirana ny saiko de ataoko. Rehefa leo anazy koa za de asiako perruque na afaka lokoko mainty. Leo anazy koa za asiako colosse ndray koa raha tsy mahay tsara. Io ny voloko io, volako miala amin'io. Io zao tiako de io tsy ampiaviako fa de ataoko io. Za 2025 tsy miraharaha ze tenin'olona. 2025 iangaviana ze tsy tia fa manao le critique blessant na le raha reny, iangaviana mba tsy hanalako anareo satria tsy araka mitsidika tsiraikiraiky an'le raha reny, miala ho azy mba mialà ato fa za hitanareo io tsisy olo miverina zaza fa fa miverina le miha-mihalehibe, tsy zany foana vao manao zavatra kely sady fa tsy mendrika anazy fa lehibe izy, fa tsy mendrika anazy fa na ny taona ara tsy mihemotra fa miakatra ka sy indrindra anao olombelona. Hitanao normal anao zao koa raha mipody zaza na antsika 2025 de anao lasa nipody 2020 mety tsy normal anao amizany fa mandiniha ka te handoko volo koa madama ty fa manambola andokoana volo de nolokoko voloko. De efa pare tsy ampy ata une heure de temps publication. Rehefa tsy mety aky de tsy manisy réaction, de tsy miteny aky, de tsy jerena fa zapena zany. Fahendrena zany. Mba tsy amy temps koa appel ty ela be zay za tsisy ny antso zany. Fahendrena, tsy tianao de tsy jerenao fa zapenao. Anao zao te hihinana anao raha mbola misy moyen hividianana anao, raha tsisy tsy marary anao hoano le ty. Iza koa ary ito azonareo ve le fahendrena? Tsy jerena, zapena, de tsy mijery fotsiny fa tsy mandany fotoana ntsony mandeha miditra anatin'ny commentaire. Tsy hoe tsy mazaka critique ndraiky koa, aoka zavany resaka, fa rehefa tsy tianao ohatran'izany koa zaho, rehefa tsy tiako raha teneninao anatin'ny publicationko na amin'ny commentaireko, de za tsy andany lera aminao andeha hifamaly fa tonga de bloqueko avy hatrany na supprimeko fotsiny le ino anarany ty, le commentaire anao. Manana reto la joie de vivre ianaro, le mba manana joie de vivre, le hoe ze mahafalifaly ataovy fa fiainana ty mandalo fotsiny. Avy eo tsy hainao ny ary raha-pitso sy raha afaka pitso. Raha mbola mahita de mihinana, raha mbola afaka misy possibilité mividy de vidiano raha iny tianao. Afaka mandoko volo anao de lokoy raha tia handoko volo, tsy mety aminao tazomy eo. Afaka tianao frisé anao de atao frisé, tianao perruque anao, raha manana moyen vidy perruque de vidio ny perruque. Izy eto ty zao raha ataoko colosy de coloseko koa. Rehefa ohatra ka rerareraka za, raha reraka leo za, de ataoko sola any izy ty. Fa izy io pour vous montrer, madama ty misy volo ao, misy volo fantanareo amizay le tiako perruque de ataoko perruque an anao koa. Fa tsy tia anao, tsy mandany fotoananao anao, tonga de efa mizape fotsiny tsotro za. Mba ohatra anao tompo fana mba tsy tiako eky lokony volony liana iny e, miala anao, vita, tsotra be mihitsiny, simple comme bonjour ya. Fa za zao rehefa tsy metimety aminakahy commentaire za, fa tsy miady aminao ato ela, tsy mandany lerako sy créditko aminao ato za boko ampiakatra tension zany foana koa manko. Matetika ataonareo le mampitokiky ato reny hoe tony koa ngamba fa hiditra ménopause na hoe tandremo sao de hiakatra tension. Bah oui, vous avez raison, tsy mampiakatra tensionko aminareo ntsony za mitaonako fa miakatra ty, satria taonako tsy hipody, tsy hiverina hijotso fa miakatra foana. Donc zany tsy mandany fotoana ntsony za fa tonga de zape avy hatrany nek, tonga de efa bloqué avy hatrany azonao. De ohatran'izay zany le styleko amy 2025. Namoaka koa za statut a ahoana hoe tohizatsika ve le aventure amin'ny resaka produit cosmétique na nytaniko anareo, satria mamparary loha le mandinika an'le izy, satria zany nanapa-kevitra mihitsy zany za hoe za zao tsy makalagy tsony, satria fanaovako an'ity produit cosmétique ty zany ny hitako hoe anampiko indrindra indrindra. Efa nampiasa produit cosmétique hoa za taloha tany, maro volako lany tanatin'ny produit cosmétique ary haiko vidiny, Haiko vidiny, haiko tsara, tena mora ny anakahy. De anatin'izany zany tsisy raha bôjy fa mividy ka marobe commentaire na de tsy nandrasako amaray aby ary, satria amaray za mety tsy hanana fotoana, fa maray zany za mba haka repos, satria tena valaka za io, reraka lava weekend zay, lava weekend ny fety sy ny bonne année reny, réveillon, voyage, vacances, piscine, ampiadan-tena kely zany za, de reraka zany za, de mila maka aina maray, de mety tsy avoavaly. Ka ataoko officiel fa mitohy aventure atsika resaka produit cosmétique mampadio tare, manala tandra, manala tasy, manala mony, mitazotazona anao mba ho tanora lalandava. Fa tsisy olona kosa aloha tsy ho antitra, fa mavandy zay olona miteny an'izany ao. Ka eto zany za de miteny koa fa tohizana iny aventure iny, satria maro be commentaire ao hoe tohizo, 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 tohizo. Raha zany ry tsy mamaly zay lazainjareo de vita. Non, ny fitenenako eto ry aina ama. Tsy midika mamaly nefa mba manokatra ny sainao koa za hoe aza rarahina. Rehefa tianao de ataovy, fa aza miraharahan'le hoe ah, ratsy aky io a. Rehefa tiandry, tu te sens bien dans ta peau, de zay, fa tsy hoe tsy mahazo miteny koa zany ianao zany. Ohatran'ireo mba miteny io de anao zany tsy mahazo miteny. Mahazo miteny, tsisy olo tampenam-bava karaha reo mahazo miteny io. Fa kosa za miteny hoe ny ataoko manomboka am'izao, tompoko, de revo tsy mety aminaka commentaire anao, de supprimeko avy hatrany na bloqueko avy hatrany. De anao koa zany ampianariko an'le miaina hoe rehefa tsy tianao, aza andaninao fotoana, fa zapeo, ataovy next ao, de ataovy zay tianao, zay mahafinaritra ny fonao amin'ity tany fandalovana ty, fa aza laninao amin'olona mandreraka tsony ny fotoananao sy ny aza maka aretim-po sy mampiakatra ny tension anao, satria araka an'izany foana moa teny mipodipody e etony koa efa tratrany retour d'âge sa tratrany ménopause, de hiakatra lalan-dra io, tapaka lalan-dra, hiakatra tension. Oui, tonga de zapena, de next tena rehefa tsy tiana. De ho anao, rehefa misy zavatra tianao, raha manana moyen nao, resaka hanina, hoaniny hanina azonareo. Raha ohatra ka te handoko volo anao, tsy lohanao io enty loloavina io, fa tsy lohany loloavinao io, fa lohanao andoko kely zaho izy anao amin'ny volana ty, lokoy raha zakany volonao. Ah, leo loko mena za, fa lokoko mainty koa voloko ty, lokoy mainty nao e. Ah, leo volo lava koa zaho, fa ataoko papasola izy ty e, razeo ao zay. Ah, avy reo matavy loatra, raha mbola salama anao, de ajanona, hoano zay tianao. Fa raha zay kosa aloha hoe tsy salama anao, rehefa eninao tsy en forme anao anatin'le tavy maventy iny, de asorina kely. Raha ohatra anao eninao salama, de tazomy eo lay a. Aza miasa alohan'ireo mpitaingo fafa reo tsony. 2025 atsika zao. Merci tamin'ny conseil, merci tamin'ny produit-nao, fa tena nety, mankasitraka ya. Bien diba hoy atsika zao zany 2025 neny e, olo samy magnano ze raha tiany atao. Raha manana anao, de hoano hanina a, aza maro, aza makalagy amindreo tsony, ka zay le izy. Tsisy an'izany hoe sady izy efa antitra de tsy mendrika anazy le izy, tsy mety aminazy iny foana. Moa ny anareo amin'ny antitra na taona foana mandrosika antitra zany koa zao tika lasa ho problème contraire. Kakakakaka zany de tsy hay marina io. Ah, de marina ane zany e, zany foana resaka. Ary io atsika gasy ndraiky tia manao an'io oy, tsika gasy tia manao, nefa ny magaga, atsika gasy tia mangala mahazo tsodrano. Ah, mba mangata tsodrano amin'ny ray aman-dreny tampoka, ray aman-drenitsika ty manome tsodrano tsara, tsodrano anaka tsara, tsodrano zafiko e, ho antitry kôkô, ho soma isoma zafy, somain-jafy, ahita zafy afy, ahita zafy ahazo ny raha irina, indrindrandrindra irin'olo fa tsy agnir'olo aa, ho lava velogno e, ho salama lalandava. Ka zany izy io re olona e, tsy de manana resaka ambara firy, fa 2025 manomboka amizao ny ino ma zany tokony hitenenako an'izany, de tsy maka lagy, aza rarahina jany io, aza rarahina io. Tena marina zany, mastara bonanena atsika gasy ty, ma chérie, managna jery hafahafa, tegna hafahafa, mampalahelo nefa sady mampime ihany ya, mampime ihany. Za zao anao koa fa tsy metimety aminao za, aza jerenao, de zapeo, aza mandany crédit, aza mandany fotoananao manoratra ao. De atsika koa zany aza miraharaha ntsony, fa ze tianao ataovy, ze mahafinaritra anao ataovy. Mihinana hanina raha mbola tsy salama, raha mbola tsisy problème, raha mbola salama tsara ao, de ataovy ze vidio, ze zavatra voavidin'ny vola, raha ohatra ka iriny vatanao, raha tianao karaha zany koa. Te ahia anao, ataovy mahiahia maventy anao, à l'aise anao maventy, ataovy mampalaise anao. Gazety ao zegny izy e. Ke rendez-vous amin'ny MP anareo zay intéressé amin'ny produit, fa mitohy indray aventure ny produit cosmétique. Nanontany za hoe tohizantsika ve? Maro anareo miteny tohizantsika, tohizantsika, tsika tsy maka ela tsony ao. Menaka mampitsiry vola aloha miteny aloha, tsy magnano raha tsy hay lay neny e. Eo a ohatrany sao de manjary miteniteny foana, fa izy iny manko na de tsy hain-tena zany le resaka momba ny sora iny teo, mba nazahoana expérience izy, de izy nizaragna taminareo iny a. Azonareo le tiany mpanoratra tongavana. Donc zany sao de za manjary avandy eo mampaniry volo ty ave tsy naniry volonao idiran'andro za sa karakory izy anareo? Zay zany ka tapitra ny direct e. Za io androany samedi aty amin'ny piscine morondrano maka rivotra, hitanareo zany zao mba tiako amizao, de aty za zao ampitomboko Tamatave aty tavinakahy ze raha tiako ataoko. Tamatave matavy dago ya. Bonne année, tiako eky lokon'ny volonao ty. Hitanareo zany misy ny tia olo samby amy raha tiany, fa aza mijery olo, fa rehefa tianao mampalaizy anao de ataovy ao zay a. Zay fa ambelako anareo, de mirary soa antsika jiaby ho tratry ny taogno mitsingeringerina, ho antitra, ho antitra, hitaiza zafy somainjafy irin'olo atsika jiaby, fa tsy hagniry olo, samby olo mahazo anjarany rezikinazy amy fiainany zany nirariko amitsika ke olombelogno e. Misaotra betsaka amy manaraka koa, miezaka manao direct MP. Rendez-vous anao zay intéressé amy produit cosmétique, produit mampadio tare, mitanatanany atanorana antsika tsy ho avy aloha loatra, manalanala panda, tasitasy sora reradreraka. Za io zao somary reradreraka, za tegna tsy nikarakara sorako mihitsy taty, fa tena hoe repos total, de en vacances e, tsy marina zay e. Ka anareo koa zany mba irariko mba mahavita manao vacances, mahavita mba hividy ze raha tian'ny vatanao hohaninao, ze raha mahafinaritra ny fiainanao ataonao. Le olona négatif sy onde négatif, supprimeo amin'ny fiainana mihitsy reny, fa reny tena olona mandreraka. Donc zay e, zay fa tsisy koragna lava. Ary za ty talohany karaha n'ity foana lokon'ny voloko taloha be reny izy ty zany, vao avy nolokoana manko de hita hoe mandaitra be zay, fa après 4 jours eo izy ty manomboka matromatroka iny, ah, matsolaka amizay, matsiro amizay ya, mafana atodoko, de mba maka rivotra tsaiko aloha voloko, tsy raha za tsisy volo anie zay le izy e. Ohatrohatran'izay fa lany jijy, lany koragna. Bisous mes chéris, à bientôt.